Am-pifaliana ry havana malala no mihaona toy izao fa mpizara mofonay ny fihainoana ny tenin'Andriamanitra ihany koa, eny na dia andininy iray ihany aza, ary izany ry havana no omeny antsika amin'ity anio ity. Ka dia ho aminareo ny olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray amin'ny fanamasinan'ny Fanahy, ho amin'ny fanarahana sy famafazarahan'i Jesoa Kristy, hampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alakamisy valo aogositra 2024, Imbanjinantsika lohahevitra hoe Manamasina ny tenany ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza hanome voninahitra an'Andriamanitra isika. Andeha misaora an'i Jehovah ianareo rehetra mpanompon'i Jehovah, izay mitoetra alo an-tranon'i Jehovah. Manandrata ny tananareo amin'ny fitoerana masina, ka misaora an'i Jehovah. Hitanao avy any Ziona anie Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitra ary Anay izay any an-danitra ô, Andriamanitra mampisaina anay Ianao amin'ny zavatra misy ny zava-miseho, eny fanehoanao ny herinao, ary mitarika sy mahay mampiaiky ny olonao koa ny amin'ny famonjena ataonao noho ny herinao. Midera sy mankalaza anaranao masina izay, Tompo ô. Mivavaka aminao. Tompo ô, manoloana ny fahalemenay, dia mangataka ny famindramponao izahay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay. Diovy izahay. Fenoy Fanahy Masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay. Hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay ny vavakay. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana dia andininy anankiray ihany ao Matio, amin'ny filazantsaran'i Matio toko fahafito ka ny andininy fahenina. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Azo omena ny alika izay masina, ary aza atsipy eo anoloan'ny kisoa ny vato soa nareo, fandrao hanitsaka azy izy dia hifototra ka miravira anareo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadana avy amin'i Jesoa Kristy ilay mifehy tsy niantso anao. Mofon'aina vakiana tamintsika ka henontsika teo ny Matio toko fahafito andininy fahenina, izay niraisina tamin'ny toriteny nataon'i Jesoa Kristy teo an-tendrombohitra, dia milaza mba hisaina tsara ny amin'izay atao, ka mitandrema amin'ny amboa. Saino tsara izay atao, mitandrema amin'ny amboa. Maro avy ireo fanoharana izay hita ao amin'ny Baiboly momba ny amboa. Ny amboa mitafy hodi-janak'ondry dia ireo izay miseho ivelany toy ny mpanompon'Andriamanitra kanefa mpiatsara velatsihy. Ny amboa miverina amin'ny naloany dia ireo izay efa niala tamin'ny fanao ratsy tsy sitraky ny Tompo nefa miverina amin'ny fahazaran-dratsy indray. Ny hoe mitandrema amin'ny amboa indray dia arofanina amin'ireo mpaminany sandoka mitondra fampianaran-diso. Ny sokajin'olona toy ireo voatanisa ireo ry havana dia tsy mendrika akory atao namana akaiky. Zava-poana ny zava-tsoa atolotra azy. Mila andraisana fepetra izy ireny ka tandremana mba tsy hahazo sehatra amin'ny fanompoana masina. Tsy ny rehetra no afaka mandray fahasoavana toy ny fanasan'ny Tompo fa mitaky fepetra izany. Sahia mandray andraikitra. Saino tsara izay atao. Ka aoka tsy hisy hanao tsinontsinona anao. Izany koa ry havana no ambara eto. Ny ofonaina an'io dia mampitandrina fa misy karazana olona izay omena zava-tsoa no mamadika izany ho fitaovana entina hamiraviran'ilay mpanome. Ny fahefana omenao azy indray no entiny hanosihosena sy hamadihana anao. Moa tsy ny hazo tao an'ala ihany va no lasa zara mpamaky mikapana azy ireo? Mitandrema amin'ny taranak'i Jodasy, tsy manaja izay masina. Ny kisoa vavy ary avy nisasa dia misopotaka indray, hoy Petera toko faharoa, ao amin'ny Petera faharoa. Indrisy fa tena misy ny olona misafidy lalan-diso hatrany. Mandre eto ianao ry havana, saino tsara izay ataonao, dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa mila misaina tsara amin'izay atao izahay, ka hitandremana ny amin'ny amboa sy ny hanaovana anao tsinontsinona. Tompo ô, mametraka manokana ny tokantranonay aminao izahay. Hitarihinao ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary manam-pahefana amin'izany. Mba hiseho ny voninahitrao amin'izay rehetra atao. Ahazoana maneho fa Mitandrina izahay mitondra izany miaraka aminao ka azonay mijery izay atao amin'ny fahatsarana mandrakariva. Vavaka aminao izay Tompo ô, ny amin'ny andraikitra ho an'ireo fitsaboana ka anasitrahanareo marary mila ny vavakay. Ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanareo marefo zokiolona sy sahirana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampy mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio Jesoa ny firenenay, ka hiasa mahery ny fananao masina amin'ireo tompon'andraiki-panjakana sy ny vahoaka malagasy rehetra. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay, ilay Mpamonjy anay. Efa nampianatra koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Tanteraka aminao ny tsodrano natolotry ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fanantenana anie hameno fifaliana sy fiadanana tanteraka anareo noho ny finoanareo, mba hampitomboana be dia be ao aminareo ny fanantenana. noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.